Eny ary, ny sary mampahantarana iny no maneho fa ny météo indray no arahanao amin'izao fotoana izao. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Dia ny alizay hatrany no manjaka eto Madagasikara fa tsy marin-toerana izany amin'ny faritra sasantsasany. Dia tsy ho be safary angamba fa avy hatrany dia ny voamasy no mpotsirina atolotra antsika izao ny vina ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hilatsaka ny orana malefaka ny aty amin'ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Mahazo an'i Vatovavy Fitovinany ary any Mangoro any. Ho malomaloka kosa ny andro any avaratra andrefan'i Madagasikara. Tahaka izay ihany koa ny ilany atsinanan'ny afovoantany fa mety ho arahana herika indraindray ny amin'ny faritra sasany. Dia miteny ho azy angamba ny sary fa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia somary miparitaka etsy sy eroa ny orana. Toy ny any amin'iny faritra Antalaha, Analanjirofo sy Toamasina iny izao dia alefaka izany. Anorana tandrifin-drahona kosa ny aty amin'ny atitanin'i Toliara aty sy ny any amin'ny faritra Ihorombe. Anorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka any Nosy Be Sambirano sy Sofia. Hisy ny erika manify ny ilany atsinanan'Antananarivo sy any Mangoro fa hibaliaka be ny masoandro na hifandimby eo rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Tsy dia misy loatra angamba ny azo ambara mahakasika ny maripana, tsy dia mihetsika firy izy. Ho amin'ny rahampitso maraina izao, 14 na 15 degre indray no voatombantombana ety amin'ny afovoantany ety. Ny any amin'ny faritra avaratr'i Madagasikara any dia manodidina ny 23 hatramin'ny 25 degre ary ny any amin'ny faritra atsimo indrindra 20 hatramin'ny 22 degre selsiosy. Eo amin'ny maripana ny rahampitso tolakandro indray dia 35 degre no mafana indrindra voatombantombana any amin'iny faritanin'i Mahajanga sy ny manodidina azy iny, tahaka izay ihany koa any Antsohihy ary ny faritanin'i Toliara. Dia toetr'andro indray mipika ary ho an'ireto nosy sy firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara ireto. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Paris, Milan, Nairobi sy Bangkok. Anoram-baratra kosa ny faritr'i Johannesburg. Dia hifandimby ny rahona sy masoandro raha ho amin'ny rahampitso any Comores, Seychelles, hanorana tandrifin-drahona kosa any Maurice sy La Réunion. Dia mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho antsika ny Météo Madagasikara ary manome fotoana ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.